falindray mirabantsika rehetra aminaran'i Jesosy a amin'ity andro a izay mbola meny tombo antsika tsara ry avy ity indray inao fa mbola manana faniriana sy etaeta iain'ny tompondray ianao androany a satria amin'ny alalan'ny faniriantsika sy ny etaetantsika Andriamanitra afaka mamahana antsika ihany koa. Ao anatin'izany ny avatra ifamizarako aminao androany a dia ataoko hoe ilany anankiray hafa lalany hafa amin'ny zavatra izay efa mifampizarantsika tamin'ny alahady a izany a toyany a kanefa tsy mifanalavitra ihany koa amin'ny zavatra izay ny resantsika. Ina lohateny tamin'ny alahady aloha raha mahatsiaro ianao? Fiainana misy mpiandry. Dia androantsika hamaky indray ny bokin'ny Hébreux 8:10. Hébreux 8:10 dia andevaka itsika ny andeny fahenina irery ihany. Hébreux 8:10 andeny fahenina. Toy izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ka dia sahy manao hoe isika Jehovah mpamonjy ahy ka tsy atahotra aho. Inona no azon'ny olona atao amiko? Amen. Dia vakentsika ihany koa ny Genesis ndray 4:20. Genesis 4:20 andeny 10. Tantara roa samihafa izy ity fa eto vao mahita izy. Ity zavatra iray ity resaka nanomezany nazony Isaka vady. Genesis 24:50 toy izao mivaky ny teny aminaran'i Jesosy. Dia namaly Labana sy Betuela. Labana zany ny anaran'ny anadahany Rebeka, dia Betuela ny anaran'ny dadany a. Rehefa tonga amin'ny mpanompiny Abrahama nangataka ny Rebeka ho vadiny Isaka. Dia namaly Labana sy Betuela ka nanao hoe avy tamin'i Jehovah nisehoany zany zavatra zany, ka tsy mahazo milaza teny aminao izahay na ratsy na soa. Genesis 31:24. Genesis 1:3-4. Toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Andeny 12 aloha. Ary tamin'ny andro fahatelo dia nisy nanambara tamin'ny Labana fa lasa nandositra Jakoba. Dia nitondra ny havany omba azy izy a, ka nanenjika azy lalaka fitona, dia nahatratra azy teo tendrombohitry Gileada. Fa Andriamanitra nakeo amin'ny Labana Sirianina tamin'ny nofo noho ny alina ka nanao taminy hoe tandremo mba tsy asianao teny akory Jakoba, na soa na ratsy. Ary farany jerentsika Genesis 15. Genesis 15 andeny 10. Toy izao mivaky ny teny aminaran'i Jesosy. Ary rehefa hitan'ny rahalahin'i Josefa fa maty ny rainy, dia hoy izy: andao no folentika amintsika Josefa ka hamaly antsika tokoa,
no izay ratsy rehetra nataontsika taminy. Dia nanerika nakany amin'i Josefy izy ka nanao hoe ny rainao nanafatra fony izy tsy mbola maty a, ka nanao hoe izao nylazainareo amin'i Josefy. Mamela reny fahadisoany rahalahinao sy ny fahotany fa efa nanao ratsy taminao izy, eny mamela ankehitriny ny fahadisoany ny mpanompo ny Andriamanitra ny rainao. Dia nitomany Josefy fa raha niteny taminy izy ireo, koa nanatona azy ny rahalahiny dia nenkoka teo anatrehany ka nanao hoe indreto izahay ho mpanomponao. Ary hoy Josefa tamin'ny aza matahotra fa mosy olon'Andriamanitra vaho, ianareo no ny saina nisy ratsy ahy, fa Andriamanitra kosa ny saina ny zanosoa, anao tahaka ny amin'izao anio izao, amelona olona betsaka. Koa ankehitriny aza matahotra ianareo fa izao amelona anareo sy ny zanakareo madinika, dia nampionina azy izy sy nanao teny malefaka nafinaritra azy. Amenna. Io teny io reo teny ireo moa zany no tiako hifampizarana amintsika amin'ity andro anio ity. Tamin'ny alahady tsika nyresaka n'ilay atao hoe fiainana misy mpiandry. Dia ilay fiainana misy mpiandry zavatra nyresantsika teo raha ohatra tsaronao tsara dia azao hoe aza ampitahaina amin'ny fiainan-jentilisa ny fiainan'olon-kafa ny fiainanao, satria tsy mitovy io lalana io. Zao tontolo zao dia natao hamelon-tena, tsika misy mpamelona. Amenna. Zao tontolo zao dia natao hiaro-tena, tsika misy mpiaro. Zao tontolo zao dia natao hamonjy ny tena, tsika misy mpamonjy. Tsy mitovy le raharaha, ka noho izany tsy azonao raisina mihitsy ny ho referansa na ho fenitra na ho tsy fantatro izay fomba mety ilazana azy hafa ny fiainan'izao tontolo zao. Tsy hoe rehefa hitanao mahomby amin'ny fomba fijerinao zao tontolo zao dia anontany tompo ianao fa maninona ny fiainako ny tahaka izao, fa maninona ny tsy mba mahomby, satria ny fenitra ny fahombiazana zao tontolo zao dia tsy fenitra ny fahombiazana ny zanak'Andriamanitra. Ny fahombiazana zao tontolo zao dia mahazo an'ity mahazo an'ny roa matateraka ny nofinofiny, fa ny fenitry ny zanak'Andriamanitra ary ny fahombiazana zanak'Andriamanitra dia matateraka izay nanirahany ny rainy azy. Amenna. Jesosy Kristy misy fotoana mba ataoko anaty farangisosina kely izy ity hoe ny olombelona miady varotra be ny amin'ny fahavelomana. Samy te hijanony eto ambonin'ny tany daholo 100 taona, 20 taona, 50 taona. Fa tsy fantatra hoe anao inona eto, fa dia hoe mijanona fotsiny ihany. Tsy hay fa dia hoe mba mitohy mifaly amin'ny fiainana sy sisa rehetrarehetra. Fa za te hizara hoe jerenao tsara ny Baiboly ririra ty amin'ny testamenta vaovao, fa ny ankamaroan'ny olona ao amin'ny testamenta vaovao dia hitanao mihitsy ny zavatra izay napetraka ny antopisiany izy rehetrarehetra sy ny fepitona nomen'Andriamanitra azy tsirairay avy. Rehefa mandinika ianao ny tantaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta dia tsy velona fa tsy 3 taona, tsy fahombiazana ange zany. Sa fahombiazana zany maty 3 taona. Tsy te hampanangatanana hoe izy anteo faty 3 taona fa tsisy anangatanana, satria tsy fahombiazana zany, fahareseny zany, fatiantoko zany. Tsisy te hanao azy zany, fa Jesosy 3 taona maty, nefa ny aina fahombiazana izy sa tsy fahombiazana. Feno azy zao tontolo zao, feno. Ny apôstôly Paul 12 taona maty, tapahana ny lohany, feno ny lazany zao tontolo zao. Dia nefa misy olona ao anatin'ny fiainany velona 20 taona, na ny zafiafiny ary tsy mahafantatra koa ireo fisiny, tsy mahatadidy akory hoe inona fa dia bebe anareo zany 20 taona vao maty, mahafinaritra kosa zany dia tantaraina amin'ny namana fotsiny bebe anay hony 20 taona vao maty, bebe anay moa zany, bebe anay 20 taona. Ilanga nahita zany, tsy hitako zany ny tantarain'ny olona tany eriana tany. Ndika zay le fenitra tsy mitovy. Amenna. Dia andro antsika hifampizara ho izay ako itoy amin'izany zavatra zany mba tonga fotsika atoky tonga fotsika iorina tsara ao amin'ny tompo dia halala tsara hoe ity fiainantsika ity dia tsy mandehandeha ho azy fotsiny amin'izao. Amenna. Mba tsy ho varim-bariana kely aloha ianao dia mba resao kely aloha le namanao akaikinao hoe tsy mandehandeha ho azy fiainantsika ity hoe. Andeha rao raisitsika tsikelikely le zavatra vakintsika teo hoe. Dia andray tantara amin'izay tsika, izay ahafahantsika manamarina, mampiorina ny finoantsika arak'izay fanambaran'ny Saotra Masina. Ozy izy le bokin'ny Hebreo 13.
manomboka amin'ny 15 izy iny raha tsy diso fady zao ny ambarany amin'ny 15 aoka fonareo izy tsy amin'ny fitiavam-bola amena fa zao ny ambarany za tsy andao anao na foy anao akory dia mitoy amin'izay izy hoe Jehova mimpamonjy ahy Jehova mimpamonjy ahy ka dia tsy anatahotra inona no azon'ny olona atao amiko amena inona ny azon'ny olona atao amiko ny afatritsika androany zany raha lasina bavy dia te hiresaka tsika amin'ity andro anio ity hoe tsika tsy vitany fotsiny hoe tsy mila mampitany fiainantsika amin'izao tontolo izao fa le fiainantsika mihitsy tsy azo atao na inona na inona azonao ve zany zavatra zany ny fiainantsika dia tsy azo atao na inona na inona jereo tsara amin'izay le tantara nomboka hiverina azy tsika le tantara amboky Genesisy anankitelo teo fa mahafinaritra be le izy ny rahan'Andriamanitra Andriamanitra izy moa izy ty ny rahan'ny Abrahama le mpanompony ty tsy mety tadidiko ny anaran'izy io mandehana ozy izy makany amin'ny tany avan-draiko fa za tsy te haka vady ho an'ity zanako ty eto amin'ity tany zay misy aty fa any amin'ny tany ny avan-draiko any ny avanay reo mba azo reo tsy mpanompo sampy dia reo madio rary eo fa reto efa voaloto ny rany reto mandehana ianao makany laza izy nakany dia rehefa nakany izy dia ozy izy ahoana ny afantarako an'izay tokony ho vadin'ny tompoko raha be kosa aloha zany ianao hoe mpanampy ao an-trano dia ndany dia davo zany vady le zanako lahy tena mission impossible zany hoe sao dia mba filambaniny zany tonga dia hoe vehivavy ahoana fotsiny zao dia nanao an'le fihetsiketsehana teo zany le mpanompo dia farany izy tafahoana tamin'ity zanakavaviny Betuela ity izay manana nadata hoe Labana Rebeka ny anaran'le vehivavy dia nanatona an'le ray aman-dreny amin'izay le lehilahy dia nitantarany teo hoe za ozy nangataka famantarana tamin'i Jehova hoe zay vehivavy manaiky anao azao zavatra teneniko zao dia zay ny vadiny Isaka mpanomponao dia lasa izy nakany dia ozy izy Labana sy Betuela rehefa nahinao an'le izy kafa izany tantaranao raha zany ange fandehany tsisy idiranay le afery tsisy idiranay le resaka fa Jehova zany ny efa nanapa-kevitra hoe io zany le izy dia tsy hitanay tsy manana teny izay ozy izy eo amin'izay le remarka sy le tiako azonao atsaina tsara tsy manana teny soa na ratsy ho anao izay satria vavan'i Jehova ny efa nyteny azonao le ary amin'ny Hebreo 13 amin'izay inona no azon'ny olona atao amiko tsy afaka miteny soa amiko ny olona ary tsy afaka miteny ratsy amiko ny olona fa ny vavan'i Jehova ny efa nyteny amena zany ny fiainana io zanak'Andriamanitra io zany ny fiainan'ny olona ao amin'ny Kristy zany zavatra zany dia ampisarahana tsika amin'izay mety ho endrika kolotsaina amin'izay mety ho endrika fandresendahatra tsika mantsy mitady assurance foana amin'izao fiainana izao hiditra dokotera tsika dia manontaniana tsy dia manana be tsy dia sarotiny izy tsy dia sarotiny le alina mahatahotra fa eto Andriamanitra miresaka mihitsy hoe tsy mety aminao zay zavatra tenen'ny olona io dia tsy tahaka an'izay tsy hoe mampahery ny zavatra tenen'ny olona io dia mandaitra aminao zay non zay le tantara izay nivakiana teto ary ny faharota ho amin'ny Genesisy toko fa fiandray vaketsika teo 24 ray 31 ray dia tantarany Labana indray izay anenjika ny Jakoba dia efa mivonona mihitsy Labana hoe nentin'ny Jakoba antsoka ny zanako miaraka amin'ny fananiko le zany aloha tsy rara iny satria iny vabon zay zany fa le ondry amanoso mihitsy tsy levo mivavony ngara iny hoe tena tsy mety zany sady nidrosodrosiny ny zanany teo koa izy hoe fa ahoana mory dady zany zavatra zany fa tena avelanao fotsiny ry Jakoba mandositra miaraka amin'ny fanananao nangony Labana ny avany andeha hamono an Jakoba fa zao ny afatra Jehova tamin'ny Labana zay afatra Jehova amin'izay mety ho Labana rehetrarehetra manodidina anao ihany koa amena manana Labana daholo manodidina antsika misy Labana isan-karazany eo
dia samy manana ny ambarany ireo, samy manana ny teneny ireo, samy manana ny ketriketrehany ireo. Fa zao ny afatra Jehova tamin'ny Labana. Sao lazaiko anao ry Labana. Tsy asehoko an'i Jakoba akory ty resaka ty ary tsy ampahafantariko na iza na iza. Fa zasenao ihany mampafantatra, zasenao mahafantatra azy ary atao minofy ako ny miresaka aminao. Fa tsy azonao tenenina na soa na ratsy miverina le Genesis 4:20. Tsisy azonao tenenina amin'ny Labana na soa io na ratsy. Satria inona ny antony? Zaho no tompon'antoka amin'izay rehetra mety manjo an'i Jakoba na soa io na ratsy. Raha misy zavatra tiako anjo azy a, tsy ianao mihitsy ny tompon'antoka manao ninninany amin'izany. Ary raha misy zavatsoa tokony anjo azy a, tsy ianao mihitsy ny tompon'antoka. Ozy izy Abrahama ndre mandeha tena sa mihitsy ny resaka tamin'ny mpanjakany Gomora angamba izay ozy ny mpanjakany Gomora rehefa tratra babo izy. Dia rehefa tratra babo izy dia nenjehany Abrahama satria tratra babo tany Lota dia azo ny vahoaka dia azo ny fananana. Ozy izy ny mpanjakany Gomora ny resaka tamin'ny Abrahama tazomo anao ny fananana. Fa ny olona ihany ny averenao amiko. Ozy izy Abrahama nyjory dia nyresaka taminy sanatria izany meko anao tsy aka na singam-panjaitra ray avy aminao ary. Fa ndreo dia lazainao fa zany nampanankarena ny Abrahama. Zany hoe fantatry Abrahama mihitsy hoe iza no miazona ny fiainany. Amena. Tsy mila teny soa na avy amin'iza na avy amin'iza izy, ary tsy mila teny ratsy na avy amin'iza na avy amin'iza izy. Tsy mila fandresen-dahatra na avy amin'iza izy na avy amin'iza, ary tsy mila fampahereza na avy amin'ny olony zao tontolo zao izy ampahery azy. Amena. Sady izaranao an'izany satria isika miaina eo anivo zao tontolo zao hoy aho, dia mifindrany amintsika ny kolotsainy zao tontolo zao sy fotom-pisaina zao tontolo zao. Dia mitady fampaherezana ihany koa tsika amin'ilay zavatra izay manjo, amin'ilay zavatra mitranga. Dia any amin'izao tontolo zao itsika mitady fampaherezana, nefa ny fiainantsika tsisy fantatry zao tontolo zao na ny kely ary. Zany daholo ny tantara ao anatin'io Baiboly io, ny fiainan'ny olona Andriamanitra eny am-pelantanany daholo zany. Ary farany vakintsika teo dia tantaran'i Josefa. Tantaran'i Josefa izay metraketrahany rahalany raha ny fomba fijery amin'ny maha-olombelona. Nasiany rahalany fandrika, nasiany an'izao karazan-javatra rehetrarehetra zao. Natsipy rahalahinao zao no manipy anao any anatin'ny lavaka fatsakana. Tamoramanga nahita fatsakana zay fa lala zany a. Ngamba any 25 metra no any ny alala izy, tena rahalatsaka ohatry maratra. Tapatapaka mihitsy. Dia nalatsa ny tany Josefa. Dia rehefa nalatsa ny tany Josefa, dia afaka adiny ray nampiakariny zalahy. Mba efa nisety Josefa hoe mba misy famindram-po ihany avy amin'ny rahalahy, kay mbola loza kokoa ny nataony, namidiny zalahy indray. Tena azonao mihitsy le adivarotra hoe tena miresadresaka zany Josefa zany tsy mitazana inona. Ngamba mieritreritra ngamba ny Josefa nona ngamba dia mba vija satria reto mpivarotra. Ngamba vitanandrala sakafo ngamba fa nampalahelo anazy tena. Natsipitato ranga Josefa ohatry naneniny tsika nampijaly azy fa alao mba vitanana gote kely izy. Ka i Josefa navadika gote andry zalahy. Zany nge le tantara. Josefa navadika gote andry zalahy. Dia fanarahany tao sekely 20. Dia niaina fiainana faran'izay nikorotana Josefa, niaina fiainana faran'izay azo lazaina hoe ratsy ozy ao anaty farany kisosona foana. Nandritra ny tantara rehetra, nandritra ny lalana rehetrarehetra. Fa nandalo ny andro sy ny fotoana ary io tantaran'i Josefa eto anelanelany fahafatesan'i Jakoba, nanomboka tamin'ny vanim-potoana izy 17 taona mandrapatonga fahafatesan'i Jakoba io, tsy tantara moramora io, fa tantara maharitra 70 taona teo eo zany resaka rehetrarehetra zany. Fa Andriamanitra nandevina mihitsy ary nampiseho an'i Josefa hoe ny ao ambadika izay heverina fa nanisy ratsy anao anye, ka izao no mamela an'ireny hitrange. Amena. Andriamanitra mamela ny ireny hitranga ao anatin'ny fiainantsika, ny foroana ny fiainantsika rehetrarehetra io. Rehefa tena manana antoka ianao fa zanak'Andriamanitra nateraka indray marina, dia Andriamanitra no ao ambadika mamela ny zavatra rehetrarehetra hitranga. Rehefa tsy azontsika atsainy zany zavatra zany, misy amintsika reto manana tantara ratsy be dia be.
misy ohatra ny lozan'ny dadany tamin'izy mbola kely. Misy ratrapo ateraka izany zavatra izany. Misy ohatra mety ny lozan'ny vadiny, mety nisy aminareo niteraka tsy manambady, tena nyaina fafambaraka, hoe ny tena tanora tao anatin'ny fahatanorana, no ny bevoka dia ny lozan'le lehilahy tsy nampoiziko. Dia niteraka ratra ny anaty any, dia niteraka fahasimbana, dia misy zavatra tsaroana, dia misy zavatra tsakotsakoana. Tena mahita an'le olona raha sendra tafahoana ohatra tonga dia simba mihitsy le journée iray manontolo vao nahita anazy dia verina daholo sinema rehetra tany anatin'ny saina tany. Miaraka amin'ny frazy ianao no nanimba no aviko. Ianao no natonga an'izao. Ianao no natonga an'izao. Ianao no natonga an'izao. Afaka malala amin'ity androany ity za te hizara aminao. Raha zanak'Andriamanitra tsika, Jehovah mimpamonjy aho. Ka dia tsy anatahotra. Inona ny azon'ny olona tao amiko. Reny olona rehetrarehetra ireny dia olona navelana Andriamanitra fotsiny ihany. Atateraka ny planiny sy ny sitrapony. Ozy Josefa miresaka mihitsy amin'ny rahalahiny. Nareo ange mihevitra ny anisy ratsy. Nareo mihevitra n'ireny zavatra ireny no ratsy. Fa Andriamanitra namadika an'ireny ho soa ny olona dia amin'ny maharatsy azy dia ratsy foana izy. Misy zavatra izay ataony tsy hoe akory tsy nanao diso izy ny amin'izay zavatra izay, ianao hoe anamarina ay tsy diso ndray izy zany ka. Tsy izay le izy, tena manao diso ny olona. Fa mihoatra lavitra, hitanao mitovy amin'ilay fahasoavana, mihoatra lavitra noho ny fahotantsika. Dia lehibe lavitra noho izay ny fahasoavan'Andriamanitra izay nanarona azy. Dia tahaka izany ihany koa mihoatra lavitra ny faharatsindra olombelona izay miketriketrika anao an'izao sy anao an'izao sy anao an'izao aminao. Dia milazanao lehibe lavitra noho izany ny planin'Andriamanitra izay efa nomaniny ho an'ny zanany, ho an'ny olona, ary tsy misy mahova an'io izany. Izany zavatra tiako ambara aminao amin'ity androany ity. Izany ny zavatra tsara, zavatra vaovao tsara. Izany ny zavatra ratsy moa zany, izany ny zavatra ratsy izay voambara. Hoe misy olona mitady anisy ratsy. Fa tsy vanona le izy. Za raha lasana vavy tsy mba matahotra an'izany zavatra resahan'ny olona hoe misy mpamosavy manao an'izao, misy manao rôdy, misy tsika ange pino fa mila mitandriny. Tanao zany le fampianarana izao tontolo izao mivoaka. Dia inona ny zavatra mitranga raisiny zanak'Andriamanitra tokoa zany. Tsika ange pino fa mila mitandriny. Raha ohatra ka eo amin'ny toerana anankiray kosa aloha hoe fady ny mihinana henan-kisoa eto dia aza miaraka amin'ny koteleta manao démonstration izay zanak'Andriamanitra. Fa rehefa hoe fady ny mihinana kisoa eto dia ajainao izay zavatra iray, tsy lay fady ny ajainao fa le olona izay malahelo sy tafitohana noho ny amin'ny fandikandikanao ny fadiny. Fa raha misy zavatra hafa kosa tena tokony hijoroana dia mijoroa mihitsy. Rehefa misy fahafatesana ao anatin'ny fianakaviana dia avy ny fianakaviana asiana taratasy dorana eo amin'ny tokoana an-trano dia iny dinganina eo dia amin'izay tsy fantatro intsony moa ilay finoana hoe ohatra ny ahoana. Mangalafa androfam-pako dia fafao. Jehovah mimpamonjy aho, tsy anatahotra. Inona ny azon'ny olona tao amiko, tsy isy dikany amiko io, tsy mampiova ninina amin'ny fiainako io. Raha misy zavatra tian'Andriamanitra anjoana hanao an'io na tsy hanao an'io dia manjoa azy ahy. Raha misy zavatra tian'Andriamanitra tsy anjoana manao an'io na tsy manao an'io, tsy manjoa azy. Ny olona manasanasa lamba sy ny sisa tsy fantatro avy nandevina dia mba ho afaka amin'izay ny ratsy rehetra dia lasa any amin'ny rano mandeha ny manasanasa lamba. Dia zanak'Andriamanitra tsy te hanana le izy dia za koa mba te hanasa lamba fotsiny evangamo dia hoe mba miara manasa lamba amin'ny olona fotsiny fa nga voatery finonom-poana le izy manana ny finoany, za manana ny finoko. Nefa ianao tsy mino miaraka aminy koa ny tena marina. Na ianao te iray tsy te ho avahan'ny olona, tsy te hijoro ianao ny amin'ny mahazanak'Andriamanitra anao, ny amin'ny maha-olo ny Kristy anao, dia lasa ianao manao ny fanao n'izao tontolo izao. Izay izao tontolo izao ositsika ambody ao anatin'le izy, tsy tenenina mihoatra n'ity trano ity zany. Ato ihany zany ny azo resahana ohatr'izany.
amintsika samy kopy an'le resaka fa tsy teneninao any ivelany zany. Fa zanak'Andriamanitra mila manana zara lasa nabavy tena tantaraiko aminareo eto ny finoko sy ny zavatra apetraky ny tompo any epoko. Io Moramanga io za mantsy mpivezivezy teo nandritra 10 taona 2010-2020. Fa ao ny tena malaza amin'ny fanompoan-tsampy sy amin'ny karazana ody sy ny tsy fantatro rehetrarehetra zany. Dia misy hôtely anankiray izay ao ohatry maintimainty hafahafa zay le izy ohatrany hafahafa be style le izy. Dia misy olona mitantara misy ono zany ohatry zao io hôtely io za tsy mahalala ninina fa zaho amin'le hôtely mipetraka. Any tsy namora dia lasa nitsofoka matory any dia natory zay ndre maka. Dia ilay anankiray niaraka tamiko tena fo mihitsy izy nialy enao ve tsy naheno présence tsy isy présence ahenoko zany mandra-parainy ny andro dia mifoa dia lasa ndray tsy isy présence fantatro zany. Nenona ny fiainako tsy isy afaka mikitika izany na soa io na ratsy. Raha marary raha lasina bafy tsisy nizanizana ninona zany. Amena. Tsisy nizanizana ninona na ninona. Fa raha marary dia marary fotsiny zay. Raha ozy ny tompo hoe mandehana ianao mifinoana amin'ny aretinao io dia tsy mihina fanafody fa raha tsy miteny amiko an'izay ny tompo dia azagaga koa mihinana fanafody ako. Satria ny fiainako dia zay. Fa tsy eo ampelantanan'izaniza ny fiainako. Raha manao marché ianao ka votsitra amin'ny marché aza mieritreritra mihitsy hoe ianona na ninona tonga dia ny tompo ny atonona amenna. Ny tompo no iresahana, any irery ihany no anananao rapport ho iresahana. Tsy azo le marché, tsisy hoe kariana enjana be. Le adversaire nametraka anareo tsy mba mahalala fomba. Zany ny fahalalam-pomba eto Madagasikara. Natao hoe fahalalam-pomba eto Madagasikara mahalala mametraka. Mandondona dia manahoana tompoko dia mitondra vola dia hoe ty dia mba karakarao ny dossier anay. Fa satria ianao tsy nanaraka an'izay zavatra izay dia lasa n'olona amin'ny marché. Tsy zany le izy. Tsy lasa n'olona amin'ny marché satria ianao tsy nanaraka fanaony olona. Fa lasa n'olona amin'ny marché satria tsy eo am-pelantanan'olona zany fa Andriamanitra no niteny hoe tsy anao io. Kaza mikaroka zavatra hafa ozy ako hoe io fa tsy nivoaka le vola le ina moa trésor. Zay ny antony nanakana an Jesosy alle izy zany. Mety hivoaka mihitsy ny volan'ny trésor. Ary mety vola be mihitsy ny azo. Ary mety mifamadika amin'izay mihitsy raha hoe le anao indray tsy mivoaka. Fa le anazy mivoaka soma tsara. Dia mitady iodina ny aninaty, dia mitady anao kajy hafa, dia mitady anao lalana izay efa falehan'ny olon-kafa. Fa eto tsika dia miresaka. Jehovah no mpiandry ahy. Tsy anatahotra inona ny azon'ny olona atao amiko. Na iza nampy anao, na iza tsy hanampy anao. Dia tsy mampiova situation anao. Isany zavatra. Zay manampy anao eo, Andriamanitra manome an'io hanampy anao. Meny anao io. Meny. Ary efa tsisy manampy anao dia ozy any mihazakazaka misaotra Jesosy. Fa tsisy manampy. Tonga mpanampy misaotra Jesosy. Fa nomeno mpanampy. Tsisy ny vola misaotra Jesosy tsisy ny vola. Donc tsisy ninina azoko atao par rapport amin'ity situation ty. Tonga ny ray ny vola misaotra Jesosy fa misy ny vola. Andeho any amin'ny dokotera zay zany aloha zao. Satria zay nomenao anay. Zay ny opportunité omenao anay. Zay lalana sokafa nataonao anay. Anao an'izay zavatra izay. Ny fiainana rehetra izay any zanak'Andriamanitra dia eo am-pelatanan'Andriamanitra avokoa. Jerenao amin'izay, teo ako osika nyresaka hoe le zavatra ratsy, fa le zavatra tsara ihany koa ny era lasina ba. Rehefa mamaky ianao tantaran'io Josefa io satria ahitana taratra be dia be, nisy olona te hanao ratsy be dia be ny fiainan'i Josefa. Fa fiainan'i Josefa koa nisy olona te hanao soa. Nisy olona te hanao soa ny fiainan'i Josefa. Nisy alay olona izay mpitondra lehibe ny mpitondra kapoaka amin'ny mpanjaka. Ozy Josefa niresaka tamin'ilay lehibe ny mpitondra ny kapoaka hoe rehefa mba tafavoaketo ianao. Jereo tsara ny langazyn'i Josefa tamin'izany fotoana izany. Dia mba lazao mpanjaka ny amiko fa tsy rary ny fahatongavako eto. Tamin'ny vanim-potoana izay mbola fatanorana ra-panahin'i Josefa dia ozy hoe tsy rary ny toerako eto. Satria tsy fatan'ny fitondran'Andriamanitra. Andriamanitra miakompanie azy foana. Fa mbola tsy nampafantatra ary tsy azo ny antsaina jereo tsara mihitsy ny arem-panahy izay ananantsika ankehitriny. Fa Andriamanitra mampafantatra antsika ny zavatra rehetra. Amena. Josefa tsy mahalala fa te mandeha anjambany
ianao mahafantatra dia afaka mifaliny amin'ny fitondran'Andriamanitra anao androany. Amena. Ampaherezo kely indray namanao aloha itsika mahafantatra hoe amena. Fa rehefa tonga ny vanim-potoana anankiray, tafavoaka amin'izay, nomeny Josefa ny fampahafantarana ny nofiny ilay mpitondra kapoaka. Dia nivoaka izy afaka teloana 3 andro fotsiny. Rehefa mivoaka izy, adinony tanteraka Josefa 3 andro velangady dia adininao ilay olona nanisy soanao. Za mbola ratrapo manaraka indray le nanisy ratsy efa ratrapo anankiray goavana be 12 folo lary zalahy. Benjamina mbola kely tsy teo. 10 lary zalahy nanisy ratsy. Tonga indray ny manaraka, jereo fa miampy izy le 10 lahy aloha voalohany indrindra. Niampy any nasiana vehivavy anankiray vadiny Potifara. Nasiana lehilahy anankiray Potifara izay tsy mba nino ny teniny. Efa fatan'izao fa vadiny dia vehivavy manahirana dia mbola io ihany ny enony. Nataotra koa Potifara zay sao dia ady isan'andro. Raha vao tiany ekeny eto. Hoe tsy gadraina zany. Ko tsy ndanina makany amin'ny andevolanao any vao misy zavatra kely voafafosafosafo. Le andevolahy safosafony, Josefa safosafony. Aignany, tsy za mihitsy. Osy Potifara hoe tena lasa lavaky ny elo ny atao tokantrano ato raha vao tsy tanterana fa alongany alefa ny ampigadrana areti-po manaraka iny alaelo-po ratrapo fanampiny. Niditra ny tantara tao amin'ny prison mba nahitahita fity kely tao aloha mba nisy olona omen'ny tompo mampaherihery. Okey zany. Tonga ny tantara le anankiray ity indray efa mba nasiana soa tsy natsiaro akory. Fa Andriamanitra sy ny taiminina ny mihitsy no mipetraka hoe no mbola tsy zao ny fotoana. Tsy tadidinao zay zavatra ina dia nanafatra ry Josefa. Tsy hainao ny ratsy fa za mbola tsy planiko. Satria ny fiainan'i Josefa tsy eny am-palatananao. Amen. Fiainan'i Josefa tsy eny am-palatananao ry mpitondra kapoaka na dia akaiky mpanjaka ary ianao. Fianarana be ho atsika zany. Ianao mitady mba resadresana ianao mizandry ny Monsieur le Ministre. Zaho tena ny diplômako ny CV-ko tena ministre ny angovo. Za spécialiste tena manana vahaolana ny amin'io zavatra io. Fa mba resao mandraky tiany androany tsy miresaka izy. Efa ny 3 any teny azo izy ianao tsy niresaka izy. Dia lasa amin'izay ianao sy ny ratrapo kelinao. Nefa tsy fantatrao fa Andriamanitra mihitsy manao hoe no. Na mbola vady minisitra ary nyresahanao mbola tsy miteny any io. Ary na ho azonao ary ny contacte personnel Monsieur le Ministre tsy mahazo rendez-vous zany ianao. Satria zany no mitondra fiainanao fa tsy Monsieur le Ministre. Ianao tsy mahazo manantena olombelona zany. Ianao tsy mahazo mitoky amin'ny olombelona sy ny pouvoiran'ny olombelona zany. Zao tontolo zao mahazo manao an'izany. Ka ny azo mpamafatrano ministra ny nafarany dia niteny tokoa ilay mpamafatrano ary dia tanteraka ny nofinofiny sy ny faniriany. Fa ianao efa mahafantatra ny vady ministra hatramin'izao mbola tsisy ihany. Tsy mandeha ny fiainantsika tahaka ny fandehan'ny fiainany izao tontolo izao. Satria za sy ianao fofombadin'i Kristy anana ny tanjona manokana, manana antom-pisiana manokana, misy drafitra manokana ny antom-pahavelomantsika eto. Mandritra vanim-potoana kely izay iainantsika eto na 80 na 70 na 90 na 100 taona na 20 taona tsy maninona izay halavany. Fa mandritra izay fem-potoana rehetra hijanonantsika eto izay, Andriamanitra no mihazona ny fiainantsika. Ary izay tiany tanteraka aminao dia tanteraka fa tsy teny tsara na teny ratsy avy amin'olona. Amen. 2 taona ty ambadika. Zay vao nanonofy amin'izay farao. Ozy izy ilay mpitondra kapoaka eto voatsaroko ny fahadisoako. Eto voatsaroko ny fahadisoako. Zany koa mbola mieritreritra izy hoe izy fa Andriamanitra ny activer an'ilay mémoire. Fa raha mbola tsy naktiven'Andriamanitra io mbola nantonto ihany ny tantarany. Nareo ve tsy mba mahafantatra olo kendry mihitsy mba fantatra ny nofoka. Izy mihitsy nanao voalohany. Tsy mahalala mihitsy anankely ary. Fa rehefa Andriamanitra miactive an'ilay mémoire amin'izay satria tonga le fotoana n'Andriamanitra. Amen. Tonga le fotoana n'Andriamanitra dia kitian'Andriamanitra ny zavatra rehetra dia mihetsika tsisy effort.
jerenao hoe tsisy intervention ninina tsony avy amin'ny Joseph. Zany inge le tantara tao hoe tsisy intervention ninina tsy hoe namaky afisy Joseph, tsisy ninna. Dia nilahatra. Dia rehefa nandeha fisokajiana dia hoe nampahafantarina dia iny totona tao aminy ny olona rehetra rediredy ny teniteny fotsiny an'ilay nofo fa ny azy ny marina. Fa tena Andriamanitra mihitsy ny manetsika amin'ny fombany, amin'ny fotoanany, amin'izay itiavany azy. Fa tsy ilay olombelona tsisy ninona mihitsy, tsisy ninninina. Za te ilaza androany ninninina zavatra ao anatin'ny fiainantsika na soa na ratsy. Ozy izy Potiplato dia amoaka an Jesosy. Dia amoaka an Jesosy izy. No za nitoetra Jesosy dia nantany maninona ianao ny akala iny olona loatra. Fa maninona ianao ny alona ny reto fariseus mpanorandalana reto. Dia ozy izy sotra masina azy tahamoaka azy. Iza? Tsy Potiplato fa le ray. Sa Plato? Plato. Tahamoaka azy Pilato. Tsy hitan'izay hitazomana azy. Fa ozy izy Jesosy tsy eny am-pialatananao zany io. Tsy eny am-pialatana, tsy hoe te hamoaka te avoaka, ninninna autorité anao, ninninna fahefanao. Zany mihitsy le niteny Jesosy, ianao tsy manam-pahefana amiko zany. Tsy misy na inona azonao atao amiko, na soa io na ratsy. Tsisy. Fa ny raiko ny tompony io lalana io, ary zany no manolotra ny tenako. Zay mihitsy le fomba filazany azy. Tsy misy mahaisotra ny aiko amiko zany, fa zany no manolotra ny tenako. Ka na te hamoaka ary Potiplato na nyteny ary madama tao an-trano hoe tandremy ianao amin'izany lehilahy zany fa hafahafa be ihany nofoko. Tsy ao amin'ny fahefan'ny madama le izy. Ivelona ny fahefan'ny madama le izy. Totona ny dity tsy maintsy ombohany. Te hanafaka azy izy fa tsy maintsy ombohany io. Tsy maintsy ombohana amin'ny hazo fijaliana io, tsy maintsy maty io, satria izay ny décision avy any an-danitra, fa tsy décision avy eto ambonin'ny tany. Zay ozy Andriamanitra, fa tsy zay ozy ny olona. Ny ambany rehetrarehetra navelan'Andriamanitra fotsiny andeha ho azy ihany fotsiny matateraka an'ilay izy. Fa ny planiny tsy maintsy tateraka. Amen. Ao anatin'ny Baiboly io dia zany daholo ny tantara rehetrarehetra ato. Tsy olombelona fa Andriamanitra. Tsy fotoanan'olombelona fa fotoanan'Andriamanitra. Tsisy ninninna azonao atao, tsisy ninninna azon'izaniza atao. Ay farandrindra kay. Ny farandrindra dia zao, na isika ary na zary dia sady tsy afaka manisy soa ny tenako, no tsy afaka manisy ratsy ny tenako. Somary mavezabezatra any. Tsy afaka manisy soa ny tenako, ary tsy afaka manisy ratsy ny tenako. Manao erreur no fadisola. Ao anatin'ny Baiboly ihany koa feno tantaran'olona manao fadisoana. Fa Andriamanitra foana ny tompony teny farany. Na manao fadisoana tahaka ninona ry olona io, Andriamanitra manarina azy. Andriamanitra manarina ihany koa. Zay le resahako taminao teo hoe ny fahotan'ny olona be dia be fa lehibe lavitra le fahasoavana manarina anazy. Ny faratsin'ny olona te hanisy ratsy anao ngezabe, fa ny autorité an'Andriamanitra manarona ny zavatra iny dia lehibe lavitra ka tsy hanana ny fahefana intsony. Fa zay eritrereto no ratsy atao dia mivadika ho soa daholo. Ary ny mifamadika amin'izay ihany koa na dia te hanisy soa tahaka ninona ary le olona tena tsara toetra izy, tena te hanao izy, tena manana fafahana izy, tena ohatr'izao izy, tena ohatr'izao izy. Fa rehefa Andriamanitra miteny hoe non, tsy izao le fotoana, dia miala maina io olona io, dia afabaraka eo io, dia tsisy ninninna azony io atao. Na ahoana io na ahoana, na makaizy io na makaizy. Nitondra tôbila tamin'ny maly safako maly. Dia noty afa Moramanga dia nisy pepankely le tôbila teo ampovoany tao. Dia miaraka amin'ilay mécanicien eo. Fa tena henoko mihitsy any anatiko any, tsy any am-pelatananao ianao mikorobadrobaka sy mikarakara ao satria izay ny asanao. Fa tsy eny am-pelatananao hitantara io. Tsy mahazo manome tsiny anao ary tsy mahazo mifelicité anao.
limitena foana le tsy hoe tsy sorana izy merci rehefa milamina le zavatra fa limite foana misy limite foana misy miazona tao fa tsy io ny tena inona zany ary misy miazonao fa tsy io ny tena maninona zany ny fiainany zanak'Andriamanitra rehefa mino an'izany ianao dia tanteraka le teny teo Jehovah mpiandry ahy tsy atahotra tsy anan-tahotra fa rehefa tsy izay ny ainanao dia matahotra an'ity olona rehetra ity ianao ary manantena an'ity olona rehetra ity dia rehefa manao fahadisoana ianao dia ndre Jesosy fananina nefa raha mba ohatra azy zao dia tsy ahatra zany misy olona zao taraiky vakansy fa ny Sainte Marie any satria niakatra ny ranomasina Andriamanitra mananina ranjanona nefa raha mba nipetraka tsara ohatr'izay vahoaka mba tany amin'ny tany zao voadidina ranomasina tsy afaka Andriamanitra tsy hitantsony ty raha niraraka tsy azo rofiny makatsy makaro zanak'Andriamanitra eny am-pelantanany eny am-pelantanany dia ina sisany ataontsika zanak'Andriamanitra midera azy makalaza azy satria tsy hananantsika fahefana ny fiainantsika ary tsy hananan'izaniza fahefana ny fiainantsika fa izay manjoantsika zay rehetra mitranga amintsika zay rehetra ataony rehetrarehetra dia izy daholo ny tompon'antoka rehefa mety io dia midera azysika rehefa tsy mety io dia mihira ho azysika dia makalaza azysika hoe io mihitsy le fiainako Jesosy efa natolotro anao dia mbola avoziko indray fanoloran-tena ato anatin'izao fiainana midovitro zao mihitsy avoziko fanoloran-tena Jesosy zany raha lasana bavy rehefa minony any anaty dia tanteraka amin'izay le tsisy ninina azon'ny olona atao amiko fa raha vao mbola tsy ohatr'izay ny finoanao dia ampalahelo hevon'ny olona ianao dia ampifalifalian'ny olona anipazany information kely ianao lefika indray zany ve nefa samba ino mba fara fanantenako dia fasany information kely indray ianao tena misaotra anao fa tena ny olona lasa mibaiko ny toe-ponao ny toe-panahinao ny fiteninao ny fihetsikaao ny mombamomba anao rehetrarehetra baikeo ny olombelona sy ny zava-misy zay natao hoe belantanan'ny satana ny fiainanao fa rehefa eo belantanan'Andriamanitra ny ametrahanao fiainanao inonao zany fanambarana sy afatra zany tsy mampaninanao zay tonga tsy matahotra ianao kotroka ny varatra dia maninona raha mikotroka misy limite foana io zay le resantsika tamin'ny alahady hoe io ranomasina io ozy Andriamanitra eto ihany tsy mahazo mihoatra eto ihany Andriamanitra rehefa nanao promesy hoe tsy hanafitra ny tany ny rano ny olombelona tsy nino an'izay fa lasa izy nanao tilikambo-ny Babela natao indray raha eny izay aloha tsy hoe tsy mino an'Andriamanitra fa ny fitandremana tsy maintsy atao ka dia asiantsika tilikambo ty ianiana raha sendra mbola safotry ny rano indray ty tany dia vao mankananimba fiainana zany asianao andao antsika hitoetra amin'ny finoana amen satria ny oloko marina dia velon'ny finoana mba hiteka ho an'ny tompontsika latsangantsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra amin'ity andro anio ity dia misaora azony amin'izay toe-javatra iainanao raha natokotoky olona tato ato dia sotomo izay zavatra iray sotomo izay zavatra iray dia miresaha tompo e tompo ny dosiako tsy ny ampelantanan'olona fa eny ampelantananao ianao manao izay tianao ny amin'io raha ohatra ka nanantena olona tato ato ny andrandra fanampiana raha ohatra ka nananalahelo ihany koa no ny amin'ny zavatra nataon'ny olona fotoan'izao famoizana an'izany ary fotoan'izao fianteherana indray amin'ny tompo dia fitokiana amin'ny fitondrany raha maniry ary hivavaka aminay ianao dia tongava ary isaky ny alahady amin'ny 7 ora sasany ny talata amin'ny 12 ora sasany ny alarobia amin'ny 12 ora eny Antsahamanitra 100 metatra ambanin'ny fijerena fety trano gribege amin'ny ankavian-dalana tongava soto